Te hisotro doaka leky zao. Ina? Mba mahalany firy litatra moa ialahy no izao no biambiagna hoe hisotro toaka? Mahalany an'izay lanin'ialahy aho. Kots! Sa mahalala ahy sy misotro toaka le aky ty? Fantatro ialahy. Andao hifaninana Ah, tsika zao roalahy. le aky ty lazaiko an'ialahy fa ah de mahalany iray litre sy tapany aho. Zay de lazaiko an'ialahy samy misoaka mihitsy. Toaka iray litatra sy tapany fotsiny ve leka ry mba laninareo? Amizay raha mety toaka vazaha zao. Ina? Zanatany atagnambany atsinanana mihitsy ve leka ry nohaniko soa? Sady zay ah le aky ty samy matasa ny angeretsena zay de lazaiko amin'ialahy soa zay ah. Ah zanak'i Sandra. Sady tsy amatahako andra fa lefa diso aho de manandra. Ah. Tokoany zao, ihezan'elah moko. Tenoana amin'ny vava ataony de koa raha de tena hanao raha. Eny raha tokoany ary lazaiko, tena marina. Ina zao mba kilongapela sakin'ialahy iny. Ataoko liste amin'ialahy ny kilongapela efa zakako. Tssy! Sao hita sa leka vao na tsa nahita? Ha! Lehibe ny kilongapela niaraka tamin'ialahy de dimy. Sa mahalala ny lazako amin'ny tanàna misy anah eo ialahy? Liaky ty ranako. K'nahoana ary tamin'ny lagnonan-dra Farasoamapy tagny Ambalandrefana, nomeko an'i Soary ialahy fa tsa nahasaky fa eo mikisikisiny amady. Sohina le kisoary iny. Kilongapela aby aby zao ve ho kôtiana aby? Mba sa te hagnalaka aho tamin'igny. Nga misy an'izao? Ny kilonga lahy le sa mba mihamitsy amin'ny raha mahazatsa le fa hanao de manao a. Ano tena hifaninana tsika le tena mahasaky elah. Liaky ty leka. Iny tokoa ary misy kilonga pela. Ano. Raha sa mba misy planina. Mpanendry am-borona ty liaka. Ny an'olo mba misy planina alaminy aloha. Misy an'izao koa fa tonga eh. Sa mba nahazo ina mihitsy isika roa? Raharaha moa ity ny fitondrasena eto dia efa samy vita ny sy ny filazana azy. Salama ô! Azafady. Ah, agny raha meka. Meka hoa, ah moa fa ateriko anareo ino ke ro. Ah, atao agny ko. Ah moa kia mena. Hay. Tena meka Andro agny. izy managniky ta hiresaka amindreo zay. Agnao roko! Ah moa fa raha mba fitiavako andreo. Ah moa fa agnay raha meka. Meka hoa eky aho. Avy lao ro agnay roso! Ah moa fa mba te hiresaka aminazy aho. Anao ke pody a. Anao. Eh, andraso ndraiky moa aza meka. Ao agny Hay. anao ty fa sa. Ah moa fa mba fitiavako andreo ke no. Ambay ho ako. Ina rô ty ataonareo ty ina? Zavaka ve ngahy? Le te anah roko de tsy maintsy hagnarakaraka lamba ho androko. Mba ty hoy raha nahino. Fitiavako androko iny zao ko akory. Hagneky ahy roko moa akory. Mba ty lambako iny. Anao ty lamban'olo. Hataonao ino ty? Ao moa. Akoho akory. Miahery ty androko e. Ah, avilao agny. Avilao, avilao, avilao fa roraka ny kilaotiny. Rariny. Ay! Anao! Karo ty igny! Karo ty kilaotiko igny! Ziraky ty anao! Na ty kilaotinao ty na i lamba igny! Tsapa-tahokadra tokoa. Tsapa-firy ny nataon'i Mamy ny mandresena. Tsapa-firy ny nataon'i Milapela ny mody samy kilaoty. Ziraika tokoa leka ty an'ialahy a! Karondrao ty igny!